Io io e! Ah e! Io io e! Salama tompoko, manasa anao io Anaraka an'ity vaovao ty, ty vaovao ty, ty vaovao ty Vaovao an-tsary io, vaovao an-tsiry io, vaovao an-kiry io, tsy mitanila io, Amen! Fantaro ny zavatra nisy fahiny Mba hahazoanao ny zava-misy ankehitriny Rehefa kôpy ianao hoe zay kay ny fiainantsika mianakavy Zay vao afaka manomana ny ho avy. 29 mars 1947 avy dia andro tsy fiasana aloha ny mameno latety. Ekena e, nisy ny fanateram-boninkazo fa mandritra izany any an'ala dia ringana ny hazo. Mahatsiaro anareo ry dadabe ireto dimby sy fara tsy afaka hanome ny razana efa mihidy anie ny bar. 70 taona any ny tolom-panafahana juste niova endrika fotsiny le fanjanahana. Taona maro aty aoriana zanahany fazaran-dratsy mbola misy fitiavan-tanindrazana ve ny gasy tamin'izany teo afaka satria nahatsiaro voageja amin'izao tsika samy tsika no miara-voretra tamin'izany dia nihetsika ary ny MDRM hoe atao inona reny kely raha mbola velona ny reniny ankehitriny reo zanany toa tsy laitra tenenina zao reny kely zao foana no maha be menomenona tsy hay tsony zay tena marina firy marina ny maty e samy mahay manisa tsinona na frantsay na gasy e fa tsy hanova n'inon'inona ny chiffre ny marina tsisy hitabataba ambony pupitre. Fa raha tena tia tanindrazana se, aza afangaro ny dabapako sy ny arabe 47, marina f'efa revo taloha fa iza avy ireo nandova ny herim-po, raha se tany Ravoahangy ny Rabemananjara, juste afaka nahisa amin'ny fanadinana tantara, za, ianao, sika samy mahafantatra tsara fa ny gasy ihany no afaka hampandroso an'i Gasikara. Afaka ve ianao? Rahoviana vao afaka ny olona? Ho avy tsy ho ela ohatran'ny Emmo-Reg mahita mpitolona. Ka omena ny vahiny daholo ny tsiny aza raha isika samy tsika aza mbola tsy mifankahazo. Fitiavan-tanindrazana toa iandrasanao olon-kafa, ny tokotaninao tsy ny vahiny mintsy no hamafa, le fifankatiavantsika aloha mba ataovy tazana de takizay no itiavana le tanindrazana. Ny tanindrazana ze nankalaza ny taom-baovao, taom-baovao malagasy raha toa ka tsy fantatrao, ny 28 mars teo zay no nankalazaina, misy daty telo fa ty zany zao aloha no nampiasaina. Ny fety dia efa nanomboka ny alatsinainy. Nanao dia be aloha ireo izay manan'aina, Andohalo, Mahamasina, Analakely hatrany Ambohidrabiby, nandalo an'Ambohimangakely. Rehefa réveillon tahaka izao moa dia manao afon-dasy isan-taona izay antsoina hoe afo tsy maty. Sady manafana no asaly eo koa ny tsaky fa manodidina ny afo ny fety no atao mantsy. Nandeha ny hira gasy, ny vakodrazana, hatramin'ny concours na beauté nentim-paharazana. Fety be tao daholo na zoky na zandry, io le fety antsoina hoe tsy mandrimandry. Ny ampitso taom-baovao, vao miratra ny andro dia ze olona teo rehetra dia nahazo tso-drano ho amin'ity taona vaovao sady andro fiasana mbola tsy tonga tsara eny an-tsofin'ny fanjakana e! Ary araky ny fomba tsy hita ze naharatsy azy, rehefa taom-baovao ohatr'izao ny Malagasy dia mihinam-bary tondrahana tantely sy ronono, na mbola tsy nampifanaraka ihany aza le daty io, fa misy hoe 28 mars, misy 24 juin, misy 28 septembre, on comprendre plus rien! Isika samy tsika ho aloha mila mifanaraka vao afaka hanamboatra ny 70 taona manaraka, ary efa hitanao ve le film gasy vaovao? Tena efa tsy ratsy kosa aloha le kalitao, wrong connection ny titre ry namako na hoe diso fifandraisana raha adika malalaka. Nahavita bomba hafa kely hono ny Malagasy, ranon'Anosy atambatra amin'ny toaka gasy ka i Korea Avaratra no nikasa hividy azy, loza nefa no nitranga raha voasonia le taratasy. Film d'action ohatry ny an'ny Amerikana dia natambatra amin'ny zava-misy eto an-tanàna, film fohy le izy, 15 minitra fa mahavita ny vitan'ny vazaha kay lty tsika. Tsy voaantso daholo moa ireo mpilalao fa olona ray no afaka atolotro anao. Ny tena anarany dia i Brice Marie fa Bovalox izy tamin'le film nitondra taxi. Fanoloran-tena kely alohan'ny hikôzy Za lay mpitondra piky la mandeha mirôzirôzy Hitantara fohy mikasikasika ilay film fa tsy handany jiro sady tsy handany pile Resaka filoha ny votoatin'ny tantara Filoha mpitondra antsika eto Madagasikara Nahita hevitra izy fa tena hampandroso Farak'izay hiaingana mafy be misosososo Kanefa tsy neken'ireo mpitondra avy any an-dafy Fa leo tsika hono mba miafiafy Satria ireo filoha hatramin'izay dia nampanenina Fa voavidim-bola ka mitelina double enina Hitanao daholo izany ireny fikafika Izay mety tsy hampandroso le tanindrazantsika Hafetsena ny habadoana ary kolikoly Raha ataon'ny ray mijery dia miala voly. De zahay koa angamba no hamaranako azy. Milay daholo nareo de bonne chance courage. Za aloha andeha fa misy kil manangasanga anaty film ao nareo mahita izay mitranga. Misimisy ny ohatr'izao fa tafa ny film gasy afaka mifampitaha am'ze tianao any an-dafy raha vao tsy karakaraina koa reo atidoha miketrika de lasa any am-pita any izy mihetsika. Le kolontsaina ze tombo ataovy matsilo aza zavatra tsy aleha no ataonareo dridrangilo ampianaro satria namenao fitaovana aza ny olona simba rehefa tsy ao le saina hikolokolo. Ialana tsiny raha nibahana ny resaka kolontsaina fa amin'ny fiainana andavanandro moa inona no ampiasaina fa saina asiana politika indray ve ka de tena tsisy lalan-kafa raha ny Waouh, génial! Comment tu as fait? C'est la Powerbox 4G by Telma. Coach ton business avec la Powerbox 4G by Telma. À partir de 0 arrière en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 50 villes couvertes dès maintenant. Salama tompoko ry malagasy manahoana Clash Info zao efa ho feno roa taona 29 avril zao ny datin'le hetsika en direct aiza CCS ka ho tonga masika koa reo mpanakanto namana fanazavana fanampiny omenay miandalana ah. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, à domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ka ny MBS hono tô tsy afaka mandeha. Raha ny marina kokoa de le télé zay an'i Ngiah Dada Ravalomanana manokana mahatonga an zareo ao amin'ny Magro mitokona. Efa nomen'ny Omerta olon-kafa hono anie le fréquence afaka mandefa le télé ka hanao fihetsiketsehana ao amin'ny Magro ny sasany hi-presser-na an-dRafanja hoe mety be io raha sokafana. Ka ny MBS koa hono misy hetra tsy voaloa de hoe le crise 2009 mihitsy no nahatonga an'io. Ny fifidianana ity efa manakaiky, raha vao tsy manana télé eo dia taraiky. Boh! Efa mila tsoaraka tsony rangaha, sehatra politika io e, mijery cinéma, ary elaela indray tsy niresaka jirama, maromaro ihany hono tsinona ny kandida, hum, kandida hanao tale jeneraly, ary betsaka tsy araky ny nandrasany hono izany, farafahakeliny tany amin'ny 70 tany, ny olona matoky fa hitondra ny hazavana. Ny 25 mars lasa teo no daty farafanateran'ireo kandida ny antontan-taratasy miampy bac plus firy na delestazy. Fa ty kosa aloha dia vaovao nahafinaritra ahy. Nibata fandresena anie ny Barea. Nandresy iray no aotra aloha tany Sao Tome, nandresy telo no roa kosa indray tao Ankianjabe. Bravo e! Fangaro tony efa motivé. Firy millions d'ariary le vola be? Ieny e! Maresy tsy hobiana fa sarotsarotra ihany ny hankalaza mangingina. Nefa ataovy misimisy ihany ny fahavononana satria ny tanjona hanao can any Cameroun. Aza manaiky atao poulet fa iza ilay naronina e! Ataovy mamay amle makarary vavonina e! Beh! Soa fa niresaka vavonina e! Fa saika nisy adino korotony e! Satria nampatsiaro ahy fitaovana anakiray zay sarosaropady ihany ny miresaka azy zay. Fitaovana nivoahanao ianao vao zaza mena, tsy azo aseho an'iza n'iza, mahamenatra jerena. Fitaovana mamelona ireo mpivaro-tena fa ankehitriny dia azo itaterana volamena. Vehivavy teratany indianina ankiroa, tratran'ny zandary teroa Ivato teroa, rehefa nosavaina tao anatin'ny pepeta tao dia reo nanangasanga le volamena 2 kilao. Nasehony tokotra ny maha vehivavy, Tanjaray mora zaka, ray kilao avy. Tsy kely lalana ny ratsy marina, na mandroso na miverina mahita lalana. Fa nahagaga e, hoe dia natao ahoana, firy mètre cube moa ny zakan'le laona? Fa dadany koa no nahita an'le zandary hoe ohatran'ny misy diso fito le sary a! Dia nitifitra trois points fa tsisy naka, voafainty indray fa lasa mi-penetre natsaka, efa défense firy nefa tsy nisy natratra, Kopy izao tsy mora koa raha te ho tompon-daka, dia ho hita eo ze tompony dia manao fety e! Arbitre miangatra vao toraky ny tety e! Ataovy ary ze mety e! Teneno koa tsy kety e! Fa raikitra ny amboaran'ny filoham-pirenena basket e! Amin'ity herinandro ity basket tsy ankijanona, amin'ny sept ny demi dia amin'ny huit ny finale, Palais des sports efa mazava be zany, Telma moa tsy aiza f'eo akaikikaiky eo ihany ka enjikenjeo ny tapakila. Tongava eny amin'ny Mahamasina eny raha mila mijery coupe du président ao amin'ny palais. Raha te hanampy anay inona? Alefa MVola Rasefo. Huh! Raha toa ka hiantso anay inona? Telma mora Rasefo. Raha hampiasa internet de inona? 4G Telma Rasefo. Toko fa mbola tsy maharaka ihany. De misaotra tompoko, misaotra anao io nanaraka an'ity vaovao ty, ty vaovao ty, ty vaovao ty. Vaovao an-tsary io, vaovao an-tsira io, vaovao an-kira io, tsy mitanila io. Amen.